Salama daholo tsika an! Salama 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 daholo an! Fa ny miarahaba antsika mipoatratrika tompoko. Miala tsiny tara adiny iray mihitsy angamba tsika ity na tsy haiko hoe tara firy. Mametraka ny faly miarahaba antsika rehetra, faly manonona ny mbola tsara, tsaratsara tsy ambakaina akory aby tsika. Araka ny samy mahalala dia misy baolina androany an, PSG sy Barcelone izany miady be izany an, nefa ny raharaham-pirenena koa nefa tsy afaka mandefitra amin'izany an, arahabaina ry zareo Marseille naharesy omaly 4 sy 0 angambany izy iny sa 5 sy 0, tena baolina tena nahay ilay Marseille ary miandry moa izany ny hoe rahoviana Marseille sy sy Paris izany amin'ny Classico fa dia efa mifampiandry arahabaina antsika rehetra any amin'izany. Ny aingako azy angambany dia avy amin'le fanambarana nataon'ny firaisankina satria n'inon'inona lazaina dia velom-bolo ny rehetrarehetra mahita sy mandre ary mamaky an'ireny fanambarana ireny ary rehefa jerena le izy toa ohatran'ny au grand complet ihany le firaisankina raha tsy diso aho, raha tsy diso aho an, fa en tout cas le parti majeur na le major na le matanjaka zany ohatran'ny taona sy ny tao daholo ihany raha ny fahitana azy ary ny zavatra navoitran'le le fanambarana dia ny tsy fangatahana fa tonga dia ohatran'ny baiko ny amin'ny fialany Andriamatoa Andry Rajoelina tsy ho eo amin'ny fitondrana intsony. Zao no misy alohan'ny tena hidirako amin'ilay hoe rupture totale an, dia zao, ity Malagasy ity zany an, dia olona proced- procédurier izy. Izy tsy nianatra procédure zany izy an! Izy tsy nianatra hoe zao ny procédure an'ity na zao ny procédure an'ity. Fa izy rehefa manao zavatra dia tonga amin'ilay fiteniny hoe atao tsikelikely, tsy maintsy olo-menotra. Izany hoe tsy ny any aloha no atao any aoriana, na ny any aoriana no atao any aloha. Tsy tena manana drafitra maty paika izy ao anatin'ny sainy ao an. Ny vazaha moa miteny hoe petit à petit. Ny anglisy miteny hoe step by step. Fa ny an'ny gasy dia hoe ataontsika tsikelikely. Ary io tsikelikelin'ny malagasy io dia raha amin'ny cas ohatran'ity zavatra miseho ity dia manana forme-na ohatran'ny hoe goulot d'étranglement. Mimidy, mimidy, mimidy tsikelikely ary rehefa tena midy dia tena midy tsy misokatra intsony. Ohatran'izay ny psikolojian'ny Malagasy ary ohatran'izay koa ny resultante-n'ny action ataon'ny Malagasy. Izy zany tsy le karazan'olona mihazakazaka be. Ary ny tsoriko eto fa ny Malagasin'ny Iarivo no ohatran'izay an. Tazaniny, tazaniny tsara, andramany etsy, andramany etsy, andramany etsy. Fa izy tsy mi-fonce tête baissée zany izy. Fa rehefa hitany amizay hoe eto ny ananan'io, de amin'iny fotoana iny nahafaty azy ara. Tsy miraty cible izy raha izay no ilazana azy. Tsy miraty ny cible izy rehefa iny izy le mivoaka avy ao anatin'le fandinihana na le résilience-ny na le fieritreretana iny de misy zavatra masaka ao anatin'ny lohany ao, tsy voasakana intsony izy. Tsy fomba gasy loatra le hoe midina an-dalambe izy ary tena midina izy vahoaka malalikisany de mijanona à mi parcours. Fa matoa izy midina zay an, tena efa ray na roa sisa ny adivahana eo de zay kaotiny eo kaotiny. Zay ny ra-malagasy. Efa ray na roa sisa ny adivahana eo de zay kaotiny eo kaotiny. Aiza ho aiza tsika am'izao fotoana izao par rapport am'izay zavatra zay. Raha izany hilaza de lasa manana hoe tendancieux. Raha tsy hilaza koa ohatrany hoe mi-bouder an'le fandaharana. Hoe rehefa tsy hiteny de andana koa mandeha any. Fa izao ny zavatra lazaiko. Anankiray ny zavatra itovizan'ny Malagasy hevitra am'izao fotoana izao. Ny Malagasy lazaiko io mahatratra zao e, tamin'ny enim-bolana lasa aho niteny, rehefa manao sondage d'opinion aza de mahita aho koa ary tsy miangatra aho miteny an'ity satria eo amy 5% eo raha be indrindra ny taux de popularité an'Andriamatoa Andry Rajoelina ao. Tena manisa mihitsy ianao amy ratsan-tanana point par point, zao ny avian'le olona zao zao zao. Io zany bien sûr détourné le fomba fametrahana fanontaniana sy le fisehoan'ny zavatra. Ohatra fotsiny hoe za Fleury Rakotomalala zao de miteny hoe niaraka any tiako aho de i Andry Rajoelina any mijanona eo. Raha izay zao no ataoko publication, tena lazaiko aminareo fa 70, 97% manompa reny ahy daholo. Mba manandramana ianareo raha sahy e. Efa nanao an'izany aho indray andro indray ary saika tsy mi-pardonner-van'ny olona mpanaraka fa nanazava hoe sondage d'opinion. Fa tao anatin'izay sondage zay, oui ma fille. D'accord. Je travaille, je te rappelle. Hein? Oui, je t'aime, ma fille. Allez, tout à l'heure, raccroche, s'il te plaît. Je suis en direct. Et donc, eo amin'ny 97% eo tena nanompo anahy daholo mihitsy. Ary buzz be le izy satria natratra tany amy 2000, 3000 tany ny olona ni-intervenir nanao de ni-agressé anahy sy ny karazany. Fa raha nisy de nisy tao anatin'izay le 2000 zay, tena sahako miteny anareo. Raha tena efa betsaky zany hoe tena betsaky zany hoe nisy olona 50 be de be zany an. Satria manko za raha hiteny hoe olona 15 teo de ohatrany hoe mandainga fa tsy ny ohatran'ny olona 20 no favorable hoe tsara kosa zany hevitrao zany grand. Mety koa zany hevitrao zany grand. Fa ny ankabeazany tonga de c'est l'extrême. Hoe tsika kosa tsy mihavana raha zany an. Tsy mety aminay zany an. Io indray rangahy fa mampiditra mamoaka. De sasany no misy kopy manao sondage io fa tsy fitahany fotsiny nareo. De ino nareo miroboka daholo nefa sondage io. De tena sondage tokoa le izy no tena marina. Ary eo manao zavatra ohatrohatran'izany ianao, de mahita ianao am'le taux d'appréciation na taux de popularité an'le olona. Tsy miainga. De hitanao zany hoe ty Malagasy ty zany no tena marina, tena tsy mila ny Andry Rajoelina intsony. Iny ianao mitodika amin'ny zavatra structuré ohatran'ny hoe parti politique izany, fa ny firaisankina dia misy hoe miala. Fanafodin'ny firenena dia miala Andriamatoa Andry Rajoelina. Iny koa misy groupement avy any, avy any ambadika any, manao koa dia hoe miala Rajoelina. Mijoro koa ny syndicat dia hoe miala Rajoelina. Tonga amin'ilay fitenenan'ilay ranamana anankiray izay hoe, tsy tadidiko moa izy iny, ahoana moa no ahafahana mi-gouverner firenena nefa 90 isan-jaton'ny olona raha tsy tia anao? Dia iny hoe aa araka ny heno amin'izao fotoana izao dia hoe aa fa za aloha tsy mino an'izany, hoe hiala ianao dia atsipinao any amin'ny Korotam-by ny baolina. Tsy hanaiky an'izany ireo Malagasy ireo an. Tsy hanaiky an'izany ireo an, tena miteny anao an'izany aho. Na hisy raha mandriaka ary eo tsy hanaiky an'izany ny Malagasy. Iny le rangahy iny mbola halan'ny Malagasy noho ianao. Za tsy hoe tsy zany tsy tia anazy an. Fampiresaka tsara zay sy izy fa tamin'izy miseho manandevondevo olona zay dia najanoko. Inona koa ialahy zay volo tsy volo tsy tapa-kevitra ity oa? Anao kapoaka ao fa za moa tsy nanana azy fa tonga de tonga de nataoko elah. Elah ve mitapy oa? De ohatry ary iny volony iny ohatran'ny volo tsy tapa-kevitra zany, no Beatles sa Coco Roger sa tsy haiko intsony. Ka io zany le izy hoe le vahoaka efa mitady hoe ndao rangahy nareo miala daholo e. De mbola misy kajikajy ihany hoe raha sanatria dia amena atsipy any amin'ny jeneraly, mety mbola manana chance tsika hiverenana any aoriana any. Tsia. Rupture totale par rapport amin'i Andry Rajoelina anti-zavona vahoaka dia zay. Tsy mitady mihoatra an'izay izy. Tsy mitady mihoatra an'izay izy. Ka raha ohatra hoe ny olona amin'izao fotoana izao no ny hoe iny averina zany ry ry izy ty izy teo ry tsy averina fa ry Boma moa zany ny hitondra, tsy mi- tsy mi-representer rupture totale zany. Ka zay le izy. Ka zao ry Malagasy havako, tandremo, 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 tandremo. Dia tao zao dia miandry zany aho hoe miandry an'le, miandry tsika zany e. Hoe ahoana marina zany, tsy haiko na efa nanao déclaration zalahy na tsia, fa miandry tsika hoe ahoana ireto collectif ireto. Satria ao amin'ireo no tena betsaka ny soupçon hoe ianona olon-dranona, ianona olon-dranona. Dia eo no ahitantsika azy satria efa lasa izay ny feo hoe izay olona miditra ao anatin'io fitondrana io, anatin'io governemanta io dia mpamadika tanindrazana. Izay izany efa izay mihitsy ilay izy no mety, mpamadika tanindrazana. Marina izany satria raha tena tia tanindrazana ianao an, raha tena tianao ny mpiray tanindrazana anao an, ary marina ny fahendren'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina tamin'izany an, nareo ve mino ozy izy fa raha nijanona teo aho dia mety ohatran'izao Madagasikara, raha mandriaka ny teo izy. Tsy tiako mihitsy ozy izy hoe tao anatin'ny fitondrako no misy raha mandriaka izany. Marina ny azy. Fa nareo ve mieritreritra hoe ty ranamana ity zany de ianareo zany andeha hi-gouverner amina olona efa nandatsa-drà ny non seulement izy tsy gasy mitovy aminao, todik'ivohon'le razambeny izy amin'ny maha malagasy azy, fa en plus izy mandatsa-drà, mandatsa-drà ny malagasy mpiray tanindrazana aminao. Sao dia mba tsy mety ihany an! Fa dia mba misy amin'ireo le izay ny avantage-n'ity fandaharana ity. Ary izay no ny avantage-n'ingahy Fleury Rakotomalala. Misy amin'ireo le namana tgv na mapar, tsy haiko intsony na ipar dia manontany, ah ny hevitrao va inona hiditra amin'ilay gouvernement sa tsy hiditra? Tena tsy haiko aho zany hoe tsy mipara na mapara hoa hoe inona ny revy miainga eo e. Io arakarak'le revy miainga ihany hoa. Ah, za kosa aloha raha ohatra hoa andeha hi-gouverner zava firenena miaraka amina olona vao avy nandratra olona hoa, za miala tsiny aho fa iza miteny an-drangahy fa tsy za no ataony rahampitso. Ah, tsy afaka miditra am'zany aho fa eritrereto ihany ny zavatra atao aloha. Manahirana sahala ho mahita fa mba aza de critiquena loatra be. Ah, tsisy an'izany raharaham-pirenena an. Ataovy ny mety de dokafako aho. Zay ihany, ataovy ny mety de dokafako. Ka eo le zavatra mitranga zany hoe hiditra ry zalahy lasa matahotra. Normal be raha matahotra satria le vahoaka efa manao ao. Ny vahoaka tonga de niteny hoe tsy mety aminay io e. Tsy tsy inona andrasana esorina fa ianao no miala. Hay, tsy inona andrasana esorina fa ianao no miala. De n'iza n'iza zao premier ministre eo, de na tonga de voaompa indray, na mody miandry kely fotsiny indray ny vahoaka mitazana hoe ahoana an, fiaingan'le ty zany, de avelany hisolitika eo de petahany amizay rehefa avy eo. Zay le zay le izy. Ka io resaka hoe rupture totale io, efa ela izy io no negligé-n'Andriamatoa Andry Rajoelina. De miverina cyclique io Andriamatoa Andry Rajoelina isaky ny 2 ans. Miverina io satria non seulement le olona tsy mamely, le système apetraka koa créer système chronique na une maladie chronique. De manahirana be le zavatra mitranga. Ka dinio zay ry Malagasy havako. Mila malakilaky ve anao amy fihazakazahana sa andeha moramora? De rehefa feno le kapoaka de vao mitobaka de tsy maintsy fenoina indray aloha. Ry Ratsirahonana. Ho anao aloha de mbola misy eo hozy izy. Fa ny manaraka eo dinihanao dinihanao ihany koa. Raha amin'ny niveau an'ny firenena de tena izay tokoa. Ao ny manabatibaty hoe ah tsy zakan'ny firenena intsony zany. Non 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 non. Il faut que ça change. Il faut que ça change. Tsy ilaozan'ny firenena hoe mahantra tsika. Non seulement anao mahantra nefa tsisy vision. Tsy anao vita indrindra. Tsy anao vendrana indrindra. Ametraka veloma sy mandra-pihaona ho antsika mianakavy an. Ie, tsy matetika any amin'ity YouTube ity Adriana Solofo fa indraindray mi se tromper aho de tafiditra amin'ity an, fa am'le anankiray aho no tena manaraka no manao YouTube fa ialako tsiny androany. Veloma mandra-pihaona ho antsika mianakavy, ho antsika rehetra. Sambo tanin'Andriamanitra rahampitso ny fotoana, rahampitso vao maraina. Ho avy eto aho satria hitako hoe rahampitso moment clé ho an'ny mouvement. Mila miomana ihany tsika satria ny ekipa omanin'ny Fidy de ekipa hikasy tanana. Zay zany an tsara fantatsika mianakavy. Ary raikitra amin'ny fizaram-bola teo harivariva teo, tery amin'ny terrain tery amin'ny hoe Barcelone. Tena Andohatapenaka angambany izay. Ao anaty téléphone koa fa adinoko namaky azy an. Adinoko le izy. Hoe Barcelone, toerana fizarazarana vola ary ny olona matahotra fadiranovana haka sary satria mamono lolo de mamono lolo ny afidy. Misaotra betsaka tompoko, samy tahian'Andriamanitra. Ndao ary eo.